Efatra mombana avokoa ny teknika sy ireo mpifaninana rehetra amin'ny fifaninanana copy-coller eto amin'ny TV Plus Madagascar anio amin'ny valora alina. Mbola fampafantarana ny kandida no atao amin'ity escale androany ity ary tsy mbola misy kosa ny fifanitsanana. Miamirongatra indray ny asandalo any amin'ny faritry Melaky distrika an'Antsaloavo hoy ny mponina avy any an-toerana tafakatra an'arivon'ireo omby very tao anatin'ny iray volana hoy ny mponina avy any an-toerana hatrany. Mitaraina ny mpamboly farany amin'ny faritra mahavavy any Ambilobe amin'izao noho ny fidinan'ny vidin'ny faritsy akijanona indrindra hatramin'ny tantanany teratany sinoany ozinina mpanao siramamy. Mianatra any amin'ny atsasany vidiny amin'izao ary mbola mizara teny ihany koa ny fandoavany sinoany vidin'ny fary isaky ny taonina. Ary farany dia tsy mbola ampy ny fandraisana anjaran'ireo solombavam-boaka vehivavy eny anivon'ny antenin'ny miaram-pirenena hatramin'izao raha nitatitry ny fikambanana tsy miankina iray. Toko lasy toko vavy manatra ny araba ho antsika rehetra izay miaraka amin'ny TV Plus Madagascar amin'izao alina izao araka ny efa fantatsika ihany koa dia androany ihany koa no 5 aogositra izay ny karan'ny Masin'i Marie any an-danitra izay ho an'ny mpino katolika izany dia andro lehibe tokoa ho an'ny ity androany ity fa ho an'ny ity androany ity ihany koa dia manatantara ihany koa ho an'ny TV Plus Madagascar sy ho anao mpakafy ihany koa sy ireo mpifaninana copy-coller satria androany no hiatrehan'izy ireo ny escale voalohany ho amin'ny copy-coller ho amin'ny ity anio ity araka ny fahitantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao dia amin'ny valora alina katroka no hiditra sy tantara mivantana sy ho arahantsika mivantana ny tokantrano any ny makasika izay fandarana copy-coller rano amin'ireo mpifaninana 20 ao amin'ny copy-coller izay araka ny hitantsika ihany koa dia orange moa izany no hoe loko izay iraisana tsy voatery hoe akanjo fa rehefa manana orange fotsiny dia efa mety avokoa indrindra fa ho an'ireo olona izay tonga manatrika aty amin'ny TV Plus amin'n'ity alina ity fa efa tomombana arak'izany ny fanomanana ary ny ora sisendrasana satria afaka adiny ra eo dia gadina tanteraka any amin'ny valora alina ahitantsika ireo mpifaninana 20 amin'ny copy-coller eo amin'ity escale voalohany ity a ny copy-coller andihan'ny fahatelo amin'ity taona 5 ity fitiavana adony ao ambany moa izany a no anatanterahana ny lanonambe ho amin'n'ity alina ity ary tena lanonana tokoa izy tya hiditra mivantana amintsika izy amin'izao fotoana izao a hitantara hoe aiza ho aiza efa misy ve ny olona aiza ho aiza nyfanomanana efa tomombana avokoa ve a fitiavana donia afaka miditra avy hatrany ianao mitantara mivandana. Copy-coller TV Plus reality show. Tokatranontsika ihany koa ao anatin'izao fampalalam-baovao izao ny tenanay eto amin'ny Enfini TV Plus Madagascar no misy ny tenanay amin'izao fotoana izao a afaka fotoana fohy dia ho arahantsika mivantana miainga avy eto amin'ny Enfini TV Plus Madagascar izay escale voalohany ao anatin'ny lalao copy-coller taona 5 sy 8 izay eto akaiky ihany koa Israel miarabanao. Miaraba amin'ny fitiavana, miaraba amin'ny rehetra ihany koa na ny atao anaty Enfi na izay a manaraka antsika amin'ny vatana ny an-tokantrano momba ny copy-coller. Amin'izay hoe ho raha vitsivitsy izay alohan'ny anarantsika ny escale Israel manao ahoana ny fanomanana ny ekipa ny TV Plus Madagascar ny lafin'ny teknika fa indrindra ihany koa ny fanomananaireo kandida tsirairay hiatrika ny mpijery voalohany izay. Ia, ny kandida amin'izao a izy 5 menadady efa ao miomana efa vita volo efa vita tarehy efa miaraka amin'ny coach maka ny tourmarika farany izany zareo a any amin'ny loge izay fiomanana raha ny ekipa teknika hitantsika amin'izao angamba hoe efa tomombana raha ny fampitanany sary ary tenena fa efa tomombana ny fampitanany feo ihany koa ny fanatontosana dia apetraka foana hoe mbola tsy nandiso fanantenana ary miezaka tsy andiso fanantenana antsika ny TV Plus a amin'ity escale voalohany copy-coller ity hitantsika atao anaty salle ihany koa efa manomboka feno ny atao anaty grande salle ny Enfi izany a izany hoe akasitrahana aloha ireo rehetra tonga aty izany a nanaja an'ilay fotoana izay nomena sy nanaja ihany koa ilay fanamina izay a fanomezana maripakasitrahana ho an'ny orange mpanohana ofisialy. Anisan'ny andrasan'ny olona ao anatin'izay hoe escale voalohany izay izy ve ny fanitsanana mpifaninana sahady sa manao ahoana ny fizotron'izay escale izay? Amin'ity voalohany ity izany a dia fampafantarana fampatsiahivana amin'ny mpijery rehetra manerantany a satria dia mandeha amin'ny vatana amin'ny YouTube ihany koa ity escale voalohany ity dia eo ihany koa ny kanaly saty izay ahitany Madagasikara rehetra hoe izy ireo mpifaninana tafakatra
amin'izao escale copicolé izao. Fampafantarana izany ity androany ity amin'ny herin'ny anio izay vao tena hisy le hoe mihitsana. Toerana izay anisany nanaovana ny casting lalao copicolé ihany koa ny tao Fianarantsoa. Manao ahoana ny fahafahan'ny olona mijery ny escale voalohany izay Israel raha ho an'ny Fianarantsoa manokana? Marina tokoa izany fitiavana ho an'ny Fianarantsoa dia misy izany ny Sofia TV izay kopahatanany eto zareo rehetra ao Fianarantsoa. Eny, ireo rehetra izay nanaovana ny casting copicolé izany dia kopahatanana avokoa satria dia manaraka ny copicolé izy ireo amin'ny TV Plus, amin'ny canal sat, amin'ny YouTube. Fianarantsoa manokana dia misy ny Sofia TV izay mivantana no anarahan'zareo anty escale voalohany ity. Mankasitraka an' Israel teny farany fanentanana antsika rehetra izay mbola mety fary mba rina kely manao zavatra. Eny ary isaorana ianareo menada niditra mivantana ihany koa nampatsiafaraparany mampatsia moa izany eo ihany koa fa ny hoe efa tomombana avokoa moa izany izay no azo ilazana azy ny amin'ny valora alina sisa no andrasantsika toplasy tokovavy ho antsika izay ato anatin'ny amfi TV Plus Madagascar dia anatrika mivantana isika ary ho antsika ny tokantrano kosa dia anaraka amin'ny fahitalavitra TV Plus Madagascar amin'ny alalan'ny na YouTube bio na ihany koa amin'ny alalan'ny canal sat na ihany koa mivantana izay raisintsika ho antsika eto Antananarivo moa izany fa dia amin'ny valoralina ny fotoanantsika miaraka amin'ny escale voalohany copicolé fa hidirantsika aloha ny antsipiriam-baovao olona fito saika anao fanafihana mpandraharaha iray atao imeritsatosika notratra ny zandary zay tao an-toerana ny alarobia lasa teo mpiasan'ilay mpandraharaha kosa ny iray tamin'ireo saika anao fanafihana ary izy ihany koa no atonikotrika ny fanafihana raha nitatitry ny zandary mariatra any avy any Anosibe sy Isotry ireo jiolahy ireo ary efa mpanao fanafihana amin'ny tapiadiana teny 70 hektara ihany koa raha nitatitry ny zandary atrany arantsika ary ny fanadiadiana eo amin'ny sary ny zandary mariany meritsy atosika. Olona iray niaraka tamin'ny taxi borosy avy eo Anosy ho an'ny meritsy atosika ny alarobia teo no nasikaritra fihetsika hafahafa tamin'ny mpandeha roa nipetraka teo alohan'ny fiara no nandefa SMS tamin'ny tandro filaminana tao meritsy atosika. Rehefa tonga teny meritsitosika ilay fiara niroso tamin'ny fizavany ny mpitandro ny filaminana tamin'ny fotoana io indrindra tokony tamin'ny valora alina dia tonga tokoa ilay taxi borosy nandalo dia tamin'ny fotoana io zany rehefa natao ny fouillage dia nisy rolaty eo amin'ny devant zany izay nanany eritreritra ny ezaky ny tsoka ary nanatsipy ny famaky sy ny moara zay teny tany ambalahany zany dia teo moa ny efa nisy ny fampitolomana niaraka tamin'ny elément sy ireo olona izay tsy mazava ireo. Tamin'izay fotoana izay any rehefa nataony investigation na sommairement tsotsotra zany a dia fantatra fa andeha anao ataky eto meritsy atosika zany ireo bandendaha reo tamina mpandraharaha anankiray a izay mipetraka eto tapitanana ny meritsy atosika ary prévia tokony amin'ny sivora sasany alina anao anaovana ny fanafihana io. Tsara mariana ihany koa zany a fa misy karazany commanditaira anankiray izay tsy iza fa mpiasa ao amin'io mpandraharaha io ihany zany a ny voalaza fa manao fotoana amin'ireo jiolahy reo amin'ny sivy zay alohan'ny anafiana anazy zany a amina toerana anankiray karazany hitondra azy ireo gidy zany a hitarika azy ireo amin'ilay toerana anafiana. Misa fito ireo jiolahy tratra saika anao ity fanafihana teny meritsy atosika ity ary fantatra fa efa mpanao fanafihana amin'ny tampiadiana ireto jiolahy reto hoetran'ny zandary. Fito zany n'olona tratra amin'izao a miampy an'le mpiasa zay mpiasa tsy mipetraka ao aminy moa izy io amin'ny alina fa karazany klasy mody ihany ka efa tratra tokoa io mpiasa io amin'izao fotoana izao a ny fihavindralahy reo zany dia presque avy any Anosibe a sy avy any Isotry mpivarotra korotam-by eo Anosy sy eria eo Anosibe a sy eria Isotry ary fantatra fa groupena bandi efa réseau matanjaka be izy ireo satria araky ny fanambarana efa azo ato a anisany anafika tena 67 ry zanareo a. Mbola amin'izay sehatry ny tsy fandriam-pahalemana izay hatrany dia miamirongatra indray ny asandalo any amin'ny faritry Melaka distrika Nantsalova raha ny fitarainan'ireo mponina avy any an-toerana. Tafakatra anarivony ireo omby very tao anatin'ny iray volana hoy ny mponina avy any an-toerana hatrany. Tsy miatra araka ny tokony ho izy intsony ihany koa ny dinany Melaka no nitahotry ny mponina mangataka ny ampitomboana ny isan'ny mpitandro ny filaminana arak'izany ny mponina sy ihany koa ny solombavam-bahoaka avy any an-toerana. Sibelarandriamazava sy omegarany evjaona. Ny herinandro lasa teo no nitrangan'ny fanafihana farany tao Antsalova. Olona iray no maty novonoany dahalo ary lasan'izy ireo ny ankabeazan'ny ombiny ity olona iray ity. Tsy izay mampiatra andinany Melaka intsony ihany koa ny vahoaka no nitahotra efa diso tafahoatra ho niponina avy any an-toerana. Aman'arivony izay ny ombiny voaka ary tsy latsaky ny olona folo ny maty. Misy jandary maty, misy chauffeur maty, tafian-dahalo zany eny an-dalana, misy mpiompiomby maty,
misy fokon'olo maty zay zany zava misy tafakatra anarivo no ro omby hivery sy tsy nivery natao anatin'ny iray volana izao ho niponina avy any an-toerana ary ampolo n'ireo maty izay avy amin'ny fokon'olona ny ankabeazany isan'ireo faritra tsy nindefasanyzanomariam-pirenena renfort anefa ny faritra melaky ka mangataka niponina avy any an-toerana ny mba ampitomboana ny izandary sy ny mpitandro ny filaminana any amin'ny faritra melaky iny misy efa nomiaza efa nomezana re ny fitaovana fampitaovana ny miaramila koa ny tafika ny gendarme indrindraindrindra miaraka amin'ny polisy tsy nahazo ny distrika natsalova mba tsy ilazah koa ny faritry menaky a tena ny angarana mihitsy zany ny angarana mantsy amin'ny fiteny any de hoe nylaozana fa ny atily hoe ny angarana de hoe mena tombontsoa mena tombony fa tena ny delesena raha azo lazaina delesena mihitsy iny ka eto tsisy resaka hoe fanoerana fanjakana fa feombahoaka etiko eto zany feombahoaka etiko eo hoe gonfle eo ny effectif any gendarme gonfle eo ny effectif any polisy asio tafika any asio ny opération dikany tiako resany opération tsy opération mandalo fa teo ange nisy opération tarin'ny gendarme miezaka ange le gendarme agny ary tena miezaka mihitsy fa zao ny andiandahalo agny amin'ny telopolo efapolo ny gendarme telo efatra evatsika lafimbaovao hafa kosa indray sika mbola misy tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ireo lavitra eto amin'ny firenena amin'izao isan'ny fototra ametrana ny demokrasia sy atongavana amin'ny fandrosoana nefa ny famarina toeran'ireo rafitra ireo entina ampafantarana ny lanjany rafitra sy ny androm-panjakana nisy ny resaka sy adihevitra no karakarainy fes na ny fondation friedrich herbert stiftung momba ny fanavaozana ny rafitra sy ny androm-panjakana izay nanasana manokana ny mpampianatra vahindy sy bilarandre mazava sy joel ranjatoary sisana rafitra sy androm-panjakana hatramin'ny taona raiky amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo no mbola mijoro eto Madagasikara amin'izao tsy mbola misy tafajory araka ny tokony ho izy anefa ny rafitra hatramin'izao repoblika fahefatra izao antony iray mahatonga ny krizy lava reny sy ny tsy fahatongavana amin'ny fandrosoana mifanainginao ny rafitra rehetra nanomboka tamin'ny raiky amin'ny sivifolo mba tsy andanako mbola any orinany raiky amin'ny sivifolo misy ny tamin'izany ny natsangany dia misy ny nazera misy ny natsanga de misy ny nazera de amin'ireo rafitra misy amin'izao fotoana zao sisasisany rafitra tamin'izany a sasany tsy tafatsangana tanteraka sasany miantokantona eny a dia misy rafitra mivangongo ao a misy rafitra mifanaingitaingina ao a tsy hitanao tsiny hoe tsy hitan'olo pirenena tsiny hoe inona marina ny rafitra anatin'izany a rehefa tsy manao fampandrosoana ara-drafitra isika fampandrosoana ara-pôlitika dika zany ange isika tsy manana vina raha toka tafapetraka araka ny tokony ho izy avokoa ny rafitra sy ny androm-panjakana rehetra dia afaka miala amin'ny fahantrana sy mametraka demokrasia ny malagasy isan'ny mandray anjara lehibe amin'izany ny fisian'ireo fiarahamony pirenena sy ireo mpanao politika afaka mametraka io rafitra ireo eto amintsika nandritra ny taontsika hoe repoblika mifanesesy repoblika sy tetezamita fandimbidimby sy mifanesesy a de somary adino na hoe tsy la ara-pahamehan'ny fitondrana sy ny mpitondra ny fanaovana fanovahana fanamboarana ara-drafitra sy ara-politika variny sika sady mifantoka saika manokana fotsiny ihany a amin'ny fanamboarana fotodrafitrasa fampandrosoana nefa tsy fotodrafitrasa fotsiny fotodrafitrasa dia fomba entina ihany a mampandroso mampivelatra amin'ny malagasy fa mifampandrosoana mila fototra fototra ara-drafitra fototra efa lafin'ny kolontsaina dia izay any no tokony iresahana ny fanamboarana ara-drafitra izany no manaresaka arahana adihevitra momba ny rafitra sy ny androm-panjakana ny fes entina anehoana ny lanjan'izany nasian'izy ireo manokana tamin'izany ny mpampianatra james robinson avy an'ny afrika atsimo mba amelabelatra momba ny lohahevitra l'incidence des réformes institutionnelles de la bonne gouvernance sur la quête du développement et de la prospérité mbola tsy mazava ny fizarana andraikitra eo amin'ireo tokony tantana ny fitsiriana sy ny fanaramaso ny sisitany malagasy raha namarany tale jeneraly ny fahatsiranana mbola mifanitsaka andraikitra ihany koa ary mbola mifanilika atrany ireo tompona andraikitra rehefa misy ny olana na ny fahatratrarana entana avy any ivelany arak'izany dia nilaza ihany koa ny tale jeneraly ny fahatsiranana fa tsy maintsy isy ny fanaraha-maso akaiky sy entitra amin'ny fahatsiranana narindratiana sy arifidy rakotomanalina tsy mbola voafehy ny fanaraha-maso ny sisitany eto Madagasikara raha oharina amin'ny any velany isan'ny mahatonga ny fivoahan'ny entana tsokosoko nefa ny fanoliana andraikitra eo amin'ireo tompona andraikitra isatsokajany ary ny fahatsiranana trany no voalaza fa tsy manao ny asany ranonambarany tale jeneraly ny fahatsiranana
Ny CIM nefa anisan'ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fitiliana sy ny fitsirihana ny zavatra tratra rehetra eny amin'ny sisitany fa tsy ny fahatserana na irery ihany. Izay le problematika misy izany hoe tsy mazava hoe iza ny tena tompony ty asa tia, zao ny zavatra tokony ataony ty entité tia, fa dia samy manao zay tena hoe eritrereta amin'ny famahamety azy, izay azonoana hoe azo jerena le izy ao anatin'ny lalàna. Fa tsara zany jerena tsara le lalàna sy le manuel de procédure rehetrarehetra hoe ti ny asan'ny anina dia ti ny asan'ny anina, ahafahana mametraka tsara n'le asa rehetrarehetra amin'izay a mahomby zany le izy, fa tsy hoe samy manao samy mandeha samy tady zany amin'le asany. Le olana amin'le samy mandeha samy tady zany dia araka nyfantatrareo hoe rehefa mikorotana le zavatra dia moramora kokoa hoan'ireo olona zay mikasany hoe hanondrana zavatra tsokosoko a no miprofite an'iny fahiahiny zany a ahafahany a mandefa le entana tsokosoko zany amin'izay zavatra zay. Nisy araka izany ny atrikasa izay nentina nanazavany ny andraikitra tokony horaisin'ireo sampana tsirairay manoloana ny fiarovana ny sisitany malagasy. Tonga nanatrika izany ny manam-pahaizana manokana avy any ivelany nalefa ny fikambany ny raisam-pireneny ny fahatsitsiranana tonga nijery ny atrikasa. Fa mitaraina kosa ny mpamboly farany amin'ny faritra mahavavy any Ambilobe amin'izao noho ny fidinany vidin'ny faritsy akijanona indrindra hatramin'ny nitantana ny teratany sinoa ny oziana mpanao siramamy ao Ambilobe miena hatrany amin'ny antsasany ny vidiny amin'izao ary mbola mizara telo ny fandoavany sinoa ny vidin'ny fary isaky ny taonina. Arak'izany ihany koa dia nisaky ny vaaolana natolotry ny mpitantana ny ONG iray any an-toerana nandritra ny fidinany vondrona eropeanina tany an-toerana ny fanarenana ny serana tsambo ao Ambilobe anamorana ny fitaterana farsy ny fitaterana ny vokatra siramamy ary hoary ny fanadiadiana ao amin'ny sarin'ny Joel Ratsatarvelo. Tsy tafarina mihitsy ny faripenany tantsampamboly fary any Ambilobe hatramin'ny alan'ny orinasa siramantany ny toerana raha ny fitarainan'izy ireo. Tsy mitsamihitina ihany koa ny vidin'ny fary isaky ny taonina amin'izao ary ny tena olana hoe ny tantsaha zarainy sy notely ihany koa ny vidin'ny fary fa tsy ataon'izy ireo indro mandoha. Alohany vidim-parinay mbany loatra. Ambany tsy hita fekiny zay le faripiainanay tsy manonga, tegna tsy manonga le faripiainanay. Andefa raha hoarigna amin'ny ray aman-dreny nagnano taloha tagny na zay zao ataoko na vita bebe no iro taloha, iro taloha ndraiky fiainanandreo mandeha normal mavita raha maventy mavelo tegna zay zao na managna firifiry taona tsy hita feky nary zanakanay aza tsy voampianatra lavitra ry MCG lycée de efa mijano amin'ny université zay efa misy tsy hitanay feky efa tsy lasa fa tsy mavelogno zay zegny le vokatra. De ato amin'izay koa le fanapitapahagna vidim-parity tegna loza be koa izy io raha hoarigna amin'ny 57,000 par tonne ivangany sinoa farinay intelo zay vao mahazo le vola 57,000 avoana alohany zao 28,000 tsy haiko safiry nefa ao depensenay maro. Mbola lafo be ho anitatsapamboly fary any Ambilobe ny ofan'ny kamion mitatitra ny fary hatrany amin'ny ozinina tsy maintsy mandoha hetra sy ofanytany ihany koa nefa ny tantsaha. Nambarany tantsaha ihany koa fa tsy misy afa-tsy 100 taona isaky ny hektara ny vokatra vary raha toka mahatratra 50 taona isaky ny hektara ny vokatra teo aloha. Tsisy piri mipetraka tsara ny alainy coupera amin'ny tompiny fary fa karaha ataon'ny antegny manokana zegny tsy dia manao gabari ny antegny fa manao parlataony arakaraka le lanjany fary aboakany balansy aty no agnefagna ny mpanapaka fary amin'ny vidiny 5,000 isaka taoniny. Tsy maintsy alainy transporter zegny ny azy ary eo le tegna mampaharara zay mpamboly madiniky satria reo mpamboly maventy aby reo fa manana traktera manana moyen izy itondrasany ninany aty amin'ny lozina fa saikisaiky mibaby agny aminay mpamboly madiniky ny vesatra rehetrarehetra. Tamin'ny androny sirama, tamin'ny androny saosy mavo, tany 1 hektara mahatratra agnyagny amin'ny 150 taonina fa rehefa navy sinoa ty miraraka ty amin'ny tany pary aby ny amaroan'ny fary tsy alainy satria fary everin'ny mpamboly fa famamy fa mahatratra 2 metatra ariagna nefa igny tamin'ny androny sirama mandeha ihany ary noho ny regny mandeha natonga izy mahatratra agnyagny amin'ny 50 taonina amin'ny tany 1 hektara
fa amin'izao fotoagna zara raha mahatratra zato taoniny ny amin'ny tany ray hektara. Nandritra ny fidinina fotony nataon'ny vondrona eropeana teto Mahavavy etỳ Ambilobe no nilazany lehibe nitetika sahiray miara-miasa amin'ny tantsafa fa ny fanarena ny serana tsambona Ambilobe no isan'ny vahaolana afahana mitatitra ny fary sy ny siramamy. Fanamboarana ny poro zany a dia misy tombontsoa lehibe ary ekonomika ho an'ny faritry Diana sy ho an'ny distrika any Ambilobe a ary ho an'ny Madagasikara mihitsy zany hitiny raha ohatra ka miverina mandiara dalàna indray a azo ampiasainy ty poro ty. Ohatra amin'izany na sationana dia ny fifamoivozana raha ohatra ka mandeha tsara ty poro ty a dia nivokatra siramamy avy ato amin'ny usine na ny orinasa mpanodina siramamy eto Ambilobe zany a dia afaka mivoaka amin'ity lakandrano ty a zay mitohy miazo ny ranomasina ao akaiky ao. Noho izany a dia miena mety hiena zany a ny fifamovozana na ny fitaterana tanety. Dikan'izay a dia reo le camion marobe semi-remorque hitantsika mitondra 5 amby 30 tonne na 20 tonne na farafahakely mitondra siramamy miala avy eto a mandeha any any amin'ny faritra hafa dia hiena zany amin'izay a ny fandehan'ny fifamovozana tanety eto a. Rehefa miena ny fifamovozan'lo camion mavesatra amin'ny tany fa eny amin'ny fahatanety a dia ela kokoa maharitra kokoa ny fahatezan'ny arabe a zay ampiasaintsika. Ny herinandro lasa teo no nidina nijeriny olany tatsapam-bolivary tany Ambilobe ny vondrona eropeana. Tapitra ihany koa toko lasi toko avy ny fampalalam-baovao tamin'izao alina izao a ny ekipany TV Plus ho an'ny fampalalam-baovao kosa dia mametraka ny mandrapiresaka mamefotoanao antsika rehetra ho amin'ny alatsinain'izao indray veloma toko.